Ankafalinina indray ary no iarahabana anao manaraka anay ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity fahafito ambin'ny folon'ny volana mey 2020 ity. Raha ny andrafitra ny mety ho toetry ny androntsika kosa dia ny alizay malefaka anatin'ny 3 andro, izany hoe maina izany ao anatin'ny 3 andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hitantsika amin'ny sary fa dia amin'iny Sava sy Analanjirofo ary Antsahanana iny izany izao aloha no misy orana malefaka manamorona ny morontsiraka. Ahitana endrik'orana tandrifin-drahona kosa ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana, somary andrahona ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany manontolo iny. Ho maina any an-kafa. Ny tolakandro an'izay rahampitso izay ihany dia somary mandrahondrahona ny ilany atsinanana manontolo sy ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany. Mety arahan'orana malefaka ihany izy raha ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy manodidina ny Antalaha iny. Any amin'ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay ary dia manodidina ny 6 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany raha toa ka 23 ka hatramin'ny 25 kosa ny ambony indrindra. Manodididina ny 18 ka hatramin'ny 21 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ny ambany indrindra ary 28 sy 29 eo eo ny Ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa dia 17 ka hatramin'ny 23 ny ambany indrindra raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. 33 moa no maripana ambony indrindra dia tazana izany any Mahajanga sy Antsohihy any. Dia izay indray no masaka azo atolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.